Mahakasika kosa nilay hetsika arabaritra bazar chic raha nisokatra ny alarobia teo moa ity hetsika ity dia amin'ny alahady izao vao hifarana izay hetsika bazar chic izay mbola manana 2 andro araka izany ary itsitiana ny ity hetsika ity ireo mpanjifa 2 andro izay fiafaran'ny hetsika izay tena hiavaka tokoa moa ary ezahana hatrany hanomezana fahafapo an'ireo mpitsidika. Anamarika ny hifaran'ny herinandro ny faradoboka mandritra ilay hetsika bazar chic izay karakarain'ny orinasa Fima FM etsy amin'ny lampany fanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina. Omena fahafapo tokoa ireo mpitsidika mandritra izany faradoboka izany indrindra eo amin'ny lafin'ny vidin'entana. Eo ihany koa ny fanaovana komandy ny akora high-tech. 2 andro faradoboka izany hoe tafiditra anatin'ny fandarana liquidation totale tokoa ny ato amin'ny bazar chic manomboka raha-pitso asabotsy sy ny alahady. Ny entana rehetra zany dia hiaran'ny fihenam-bidy any amin'ny 30 isanjato farafahakeliny manomboka raha-pitso sy ny alahady zany faradoboka. Manarak'izay ihany koa dia isiganina manokana amin'izao fotoana izao fa dia efa mamaraparana ny fandraisana ny commande ihany koa ny ao amin'ny Texpress satria efa vitsivitsy sisa ny commande afaka horaisina amin'ireo entana efa vita commande any ivelany amin'izao fotoana izao. Ka dia ho antsika zany any atokantrano any tsara ny mampatsiahy fa somary malakilaky any tsika satria efa vitsivitsy izy ateo no afaka manao commande sisa satria ny entana izay no atao commande tato dia efa vita mialoha ny commande ny tany ampitan-dranomasina. Ka dia manasa antsika rehetrarehetra mirary dia mirary tokoa ny vidin'entana ankoatran'izay amin'ny liquidation totale zay be dia be ny fanomezana ataon'ireo mpivarotra ato anatin'ny bazar chic raha-pitso. Tsara ny mampatsiahy antsika foana fa ny bazar chic zany dia entana tsara kalitao no atao hiaran'ny fihenam-bidy fa tsy entana atao liquidation akory. Nomarian'ny tompon'andraikitra nandritra ny fotoana fa vidiana amin'ny antsasabidiny mahery kely ny ordinateur portable ho an'ireo izay manao komandy mandritra ny bazar chic. Vidiana 5,000 sy 7 alina sy 3 hetsy ariary monja tokoa zany raha toka 5,000 sy 7 alina sy 1 hetsy raha vidiana mivantana. Dia iny fanadihadiana iny indray zany no manakatona ny fampalam-baovaontsika amin'izao alina izao. Hankasitrahana feno ianao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Dia mirary alina finaritra ho antsika tsirairay hatrany. Mandra-piona tompoko.